vita ambin'ny folo sy roa arivo ity izay karakaray Mata Jeune dia ho tanterahana etsy amin'ny Palais des Sports Mahamasina ny lakamisy fafito sy ny zoma fahavalon'ny volana septambra ho avy zao hetsika anankiray izay rahantsika malala fa fotoana ray ahafahan'ireo mpianatra izay vao afaka baka teo mitady ny fianarana ambaratonga ambony an'izan'izy ireo fianarana zany ity amin'ny sehatra tsy miankina moa zany ny tsarana mariana an'izay satria Mata Jeune nandritra 7 taona izay dia niezaka hatrany zany nanampy ireo mpianatra amin'ny hoe fanovozana fianarana ambaratonga ambony fa tsy hijanona fotsiny eo amin'ny resaka baccalauréat fa mba hanohizany fianarana izany dia taty amin'ny sehatra tsy miankina zany safidinay eo amin'ny fiarah-miasa nandritra fotoana izay dia tonga amin'ny fotoana zany isaky ny aorian'ny baccalauréat tahaka izao fampifantaranareo toeram-pampianarana ambony izay mariako fa 5 izy amin'ity taona ity no mandray anjara ao anatin'ny salon mariako teo moa zany fa rehefa miteny zay hoe 5 dia izay tokoa isan'ny mandray anjara ao anatin'le izy ary misandrahaka ao anatin'ny trano efa zato mahery zany amin'ity taona vita ambin'ny folo sy roa arivo ity ny salon Mata Jeune. Inona daholo moa ilay filière hita ao tatsika kely dia inona ny ova tamin'ilay izy tamina rahoanina ny taona izy? Ny filière moa zany dia mitombo isan-taona ny antony satria mitombo ireo mpandray anjara ao anatin'ilay izy dia misy zany ny filière vaovao foana fa nanomboka tamin'ny herintaona nampahafantaranay fa misy ny filière médecine aty amin'ny sehatra tsy miankina dia anisan'ny ampahafantarana zany mandritra nisy fotoana io zay fianarana momba médecine zay eo ihany koa ireo filière izay efa mahazatra antsika hatramin'izay eo ireo filière izay vaovao tahaka ny sciences sociales ny ressources humaines fa rehefa le mahazatra moa zany ny gestion management marketing efa hitantsika foana ireto ny mampiavaka ny hetsika amin'ity taona ity ny fisian'ny projet PIPOM izay projet anankiray zany hanomezana torolalana ho an'ireo mpianatra amin'izay zavatra tokony ataony aorian'ny baccalauréat zany hoe resaka filière zany io resahana io satria maro be ireo mpianatra izay mbola tsy manana tsy mahafantatra hoe inona ny ataony aorian'ny bac hanao inona izy dia misy an'izay projet zay zany amin'ny fotoana io ampahafantatra amin'ny mpianatra indrindra zany mahakasika an'izay hoe raha te halala ianao inona ny tianao atao inona ny tokony ataonao dia afaka tonga ianao vao tonga ao amin'ny salon izy dia tonga dia ireo projet ireo mandray azy ho an'ireo izay efa tsy mahafantatra zany malala dia tsy mandalo fa ho an'ireo malala hiankavianay izy ireo ary ampahafantarinay fa misy an'izay hoe PIPOM zay afaka mandrain'izy ireo mandritra ny filalao-baovao koa nandrisany telo taona zay zany fisian'ny banky anankiray izay manampy atsika amin'ny fanamorana kokoa zany izay fianarana ambaratonga ambony zay rehefa miteny manko ny ambaratonga ambony privé tsy miankina dia vola zay dia misy ny fanalefahana azon'ireo banky ireo tolotra antsika ray aman-dreny tolotra antsika mpianatra tsara ihany koa zany mandalo eny amin'ny salon mampahafantatra an'izay zavatra izay ny mariako fotsiny zany aloha ny zavatra hoentinay foana dia ezaka izay mamefafapohatra any mpitsidika indrindra moa zany ireo ray aman-dreny sy ireo mpianatra fa raha hitena hoe ny 80 isan-jato ny fianarana ambaratonga ambony eto Madagasikara aty amin'ny sehatra tsy miankina na io zany université na io grandes écoles na io institut supérieur na io centre de formation dia hitantsika any amin'ny Palais des Sports daholo dikan'izay zany tsy mila mivezivezy tsony zay ny zava-dehibe indrindra ihany koa tsy mivezivezy tsony hoe makany Ampefiloha dia makany Tamena dia fa efa ao daholo izy ireo dia ao daholo ny anontanianareo dia ao daholo ny fanontaniana rehetra mahakasika an'izay fa fotoana anankiray izay ahafahan'ny ankizy malala hoe le fianarana izay miteny an'izay hoe voalohany aloha ao amin'ny salon izy faharoa raha ao amin'ny salon izy dia anontaniana ao fahamarinana sy ny tsy fahamarinana izy fa za efa miteny foana isan-taona fa tsy marina ny filazana fa misy fianarana ambaratonga ambony tsy miankina tsy ara-dalàna zany ka efa mivoaka ivelany zany hoe efa manomboka manao serasera amin'ny communication izy na efa mandray mpianatra izy fa ny any amin'ny resaka diplôma no adiadin'ny ankizy ary zay ny antopisian'ny salon tahaka itony satria raha le fianarana dia efa mijoro ara-dalàna ara-panjakana izy ny diplômany mety mbola andalana fangatahana izy na efa voavaliny anazy dia fotoana anankiray zany reny ahafahan'ny mpianatra sy ny ray aman-dreny malala hoe fianarana Y dia inona daholo diplôma omeny fa afaka telo taona efa ara-dalàna satria sa mbola andalana sa efa azony zay zany anisan'ny fotoana anankiray zany ny sehatra tahaka itony alalana zay satria araka ny resaka mandeha ozy izy ianao araka ny fitariana izy fa nefa za ao anatin'le sehatra dia afaka milaza sy miteny fa tsy misy fianarana ambaratonga ambony
tsy ara-dalàna zany a amin'io aty amin'ny sehatra tsy miankana raha tsy ara-dalàna izy efa nakatony zareo fa matoa mbola eo a mbola misy foana zany fampiresahana ao anatin'